Nanatanteraka fitokonana ireo mpianatra mipetraka eny amin'ny faritra Akatso 1. Ny tsifisiana sy ny tsifahampiana famatsiana rano moa no anton'izao fitokonana izao. Andeha raha antsika ny fanadihadiana miaraka amin'ny Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Tamin'ny alalan'ny fanakanan-dalana fandorana kodiarana fiarakodia no nanehoan'ireo mpianatra mipetraka eny amin'ny cité Ankatso voalohany ny atezeran'izy ireo noho ny tsy fampiana sy tsy fisian'ny famatsian-drano eny an-toerana tao anatin'ny roa herinandro izay. Amin'ireo toerana sasany dia zara raha mandeha ora roa isan'andro izay mbola amin'ny telora maraina ihany koa vao mandeha sady mandeha mora kely ny rano. Izy moa zany fa nanomboka tamin'ny confinement efa nisy problème mararano foana izay mpianatra zao dia efa niezaka zany zay nanao diplomasia miaraka amin'ireo ray aman-dreny mpiahina zany courage zany dia nefa izy moa izany tsy mety hoe vavaha hoe tena hoe vavaha zany le olana dia androany zany zay napa-kevitra amin'izay satria le rano fa nenaharitra foana tsy mety miverina mihitsy zay zany mahatonga anay migrevy io amin'ny lafin' izay zany le izy satria mpianatra zao hiditra arambo mandeha ve rano dia mitelo maraina adimbo dia maty efa mpianatra efa hiditra amin'eny mitao fito tsy atovy zany mpianatra fa hiandra le rano vao mandeha dia zay zany le olana. I rano io zany matetika zany izy amin'ny blok sasany zany izy mandeha atena zany misy 27 blok tsy mahazo rano anatin'ny 27 blok io mahatra ny fotoana maromaro koa le rano tsy mandeha tsy hoe amin'ny telo maraina amin'ny efatra maraina zay izy vao mandeha dia amin'ny dimy izy amin'ny eny dia efa tapaka raha misy ary ny fandehanany mbola misy koa zany mandeha mora kely zany na sy oray ary ndraindray misy tsy feno avy anatin'io adinyroa io zara rehefa mahazo bouton ray nefany zany zavatra zany zao hoe raha olona ray namany mety tsy mahampy anazy satria bisonnali amin'ny rano bouton ray zany mahandro misakafo sy ny tariny. Efa ela izao olan'ny mpianatra amin'ny resaka famatsiana rano izao raha ny fanamarian'ireo mpianatra trany. Ny teo anivo ny orinasa Jirama izay tonga teny an-toerana moa dia nanambara fa efa misy ny fitadiavam-bahaolana amin'ny olan'ny mpianatra dia ny fametrahana bonbonna miisa roa izay misy rano dimetatra toratelo na bidon dimanjato isa napetraka eny Ankatso voalohany ny roa ary ny any amin'ny fakulté ny siansa kosa ny roa eo koa ny fanoloana ny conduite d'eau amin'ny vahaolana lavitraezaka. Raha ohatra zany ka tsy ampy le ray dia tsy maintsy ao anatin'ny fampiresahana sy fampidiniana nahitany hoe firy ny mety ho ampy a ahafahana mandamina an'le olana mba tsisy iny le problema. Androany zany efa nitondra zay milaza koa zareo teo hoe le bonbonna anatsirainy napetraka etya hohanina bloky anankiray nefa mbola misy blok fito amby roapolo no ny tena marina raha ny tokony izy tsy mandeha par bloka ny tokony ho izy fa mandeha par point satria raha isaky ny bloka zany ny amahana olana tsy bombonina firy zany bombonina fito amby roapolo zany napetraka sika ty fa tsy maintsy mandeha par point ny amahana an'la olana hoe satria ne tsy ny aty rehetrarehetra koa ny tsisy rano e fa misy mandeha kely zao ary ambaty ambombony aty misy mandeha kely ary ambanimbany ary dikazay zany arakaraka le tena fisiny hoe eto ny tena tsy tonga mihitsy le rano dia eo no vahana le olana. Efa nisy koa moa tsy elakory izay ny fifanaraham-piara-miasa teo amin'ny oniversité Antananarivo sy ny orinasa Jirama.